Aleloia! Dia faly miarabantsika indray ry havana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Tafahoana amin'ny alalan'ny vidéo tahaka izao dia mampitombona amintsika, mpitombona aminao tsirairay avy ny fiadanana, ny fahasoavana avy amin'Andriamanitra iray ary indrindra ny firaisana amin'ny fanahy masina. Ka dia misaotra ny tompontsika hifampizara ny teny tian'ny fanahy masina, hifampizarana sy ampianarana antsika indray zany. Androany dia alohan'ny hivavahantsika metrahantsika ny fotoana dia ny tenin'Andriamanitra zany ny lohateny. Petrantsika hoe lohateny izy fa amin'izay moa zany mazava hoe ahoana ny ho tenenina, fantatsika hoe inona ny tian'ny Tompo ambara dia hoe fantaro fahasamihafa ny atao hoe mpino amin'ny teny frantsay croyant sy ny mpianatra atao hoe disciple an' Jesosy zany. Samihafa ny atao hoe mpino sy ny mpianatr' Jesosy. Misy toerana zany misy mahasamihafa anazy ary betsaka mahasamihafa azy ka izay no hazavaintsika eto hoe aiza ho aiza amin'ireo zany misy antsika. Mpino ve tsika croyant sa mpianatra amin'ny teny frantsay atao hoe disciple, satria ny disciple zany mazava koa avy eo hitantsika eo hoe inona no nampiasaina an'ilay teny hoe maninona no apetraka ny teny hoe misy teny frantsay ihany io fa amin'izay no anazavantsika azy. Dia hivavaka tsika, hametrahantsika izao fotoana izao amin'ny anaran'i Jesosy. Eny ry Andriamanitra iray, ry Jesosy Kristy Tompo, fanahy masina, manantona anao izahay amin'ny mpanatretenina, hivavaka eto anatrehanao, ianao ilay Andriamanitra ambonin'ny Andriamanitra rehetra, tompon'ny tompo sy mpanjakan'ny mpanjaka. Ianao ny voalohany, ianao ny farany, ianao no anton'ny zavatra rehetra ka dia ianao no antsoinay, ianao no hivavahanay, ianao nahary ny lanitra sy ny tany iray, any an-danitra any ny toeranao kanefa dia miondrika mijery anay etỳ an-tany ianao. Manantona anao amin'ny mpanatretehina Tompo ary indrindra efa mifono aminao mandrakariva, mifono aminao sady amin'ny tsy famendrena rehetra raha nisy fiteny, nisy fijery ary indrindra ny zavatra nalehan'ny tongotra, nataon'ny tanana, noho ny sofina hitan'ny maso tsy araka ny sitraponao dia mangataka ny rà ny zanakao Jesosy Kristy hanadio tanteraka indray ny mpanomponao, hanadio tanteraka anay tsirairay avy ka aoka tsisy ho hitanay, aoka tsisy ho henonay ny afa-tsy ny feonao irery ihany ary ny tenena araka ny fombanao fa voninka ihany izay esory izay tsy anao rehetra Tompo manana ny fahefana rehetra ianao ka dia amin'ny anaranao Jesosy Kristy nanaovana izany vavaka izany. Aleloia, amen. Amen. Dia misaotra ny Tompo izany tsika afaka mifampizara indray ny tenin'Andriamanitra, ny fampahery. Ny araka ny lohateny teo dia averika any hoe fantaro fa misy mahasamihafa azy ary tena betsaka mahasamihafa ny hoe mpino croyant sy ny atao hoe mpianatr' Jesosy na ny disciple zany no fandroatana azy amin'ny teny frantsay. Ny tenin'Andriamanitra vakitsika voalohany metrahantsika izany dia eo amin'ny Matthieu 7:20, ny Matthieu 7:20, ny andininy 20 vakiko hatramin'ny manomboka amin'ny 9:40 ka hatramin'ny 20 vakina amin'ny anaran'i Jesosy. Ato amin'ny lohateny eto amin'ny baiboliko moa zany dia misy lohateny vakiko ihany satria ilaina ilay izy amin'ny anaran'i Jesosy hoe naniraka ny mpianany ilay nitsangana tamin'ny maty. Izany hoe avy nitsangana tamin'ny maty Jesosy nandresy ny fahafatesana dia eto izy zany maniraka ny mpianany amin'ny anaran'i Jesosy hoe ary ny mpianatra 12 dia nakany Galilea ho any amin'ilay tendrombohitra nasain'i Jesosy alehany. Ary noho nahita azy izy ireo dia niankohaka nefa ny sasany dia nisalasala. Ary nanantona Jesosy dia niteny taminy hoe efa nomena ahy ny fahefana rehetra any an-danitra sy etỳ an-tany, koa mandehana ianareo dia ataovy mpianatra ny firenena rehetra, manao batisa azy amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina, sady mampianatra azy hitandrina izay rehetra nandidiko anareo, ary indro aho momba anareo mandrakariva ambara-pahatonga ny fahataperan'izao tontolo izao. Aleloia, amen.
ho jerentsika amin'ny antsipriany kely zany a, izay iraka nataon'ny tompo izay a ho an'ny mpianatra rehefa nihaona taminy a tao amin'ny tendrombohitry Galilio izy. Rehefa niteny zany Jesosy hoe ndana mankany fa hihaona aminareo any a tamin'ny mpianatra izay nisehony ihany koa. Ka izay zany a no hitondrantsika sady a hoe ino mahasamihafa ny hoe mpianatra sy mpino. Teny anankiray alohan'ny hanazavantsika an'izay dia hamaky ny ao amin'ny marika toko fahavalo tsika. Marika toko fahavalo ny andiny voalohany ka hatramin'ny fahafolo ihany aloha ny vakiantsika, dia hanazava zany tsika, hanomboantsika hoe inona mahasamihafa ny hoe mpino sy mpianatra Jesosy. Vakiana amin'ny anaran'i Jesosy zany a, marika toko fahavalo. Amin'ny lohateny hoe any amin'ny tany tsy jiosy ny nampisakafoanan'i Jesosy ny olona 4,000. Eto tantara eto moa zany rehefa vakiantsika ny amin'ny baiboly dia mitovy amin'izay koa ny any amin'ny Matthieu toko 15, andiny 12 ka hatramin'ny 7, ny any amin'ny Marka ary a mitovitovy amin'io ihany koa, fa ao aloha kely eo zany tsy ho vakiantsika izy androany a, Marka toko 9 ny andiny 13 ka hatramin'ny 17. Vakiana amin'ny anaran'i Jesosy. Ny toko fahavalo zany andiny voalohany ka hatramin'ny fahafolo ny vakiantsika hoe tamin'izany andro izany no nibetsaka indray ny vahoaka teo sady tsy nanan-kohanina ireo, dia natsoiny Jesosy hanantona azy ny mpianany ka nilazany hoe mahonena ahy ireto vahoaka ireto, fa ateloana izay no nitoerany teto amiko ka tsy manan-kohanina intsony izy. Koa raha ampodiako ho any an-tranony tsy misakafo izy dia ho reraka eny an-dalana sady avy lavitra ny sasany. Dia namaly azy ny mpianatra hoe aiza no azahoana mofo ahavoky ireto olona ireto aty an-tany efitra aty. Fa nanontany azy izy hoe misy mofo firy any aminareo, dia hoy ireo 7. Ny sasany dia nasainy nipetraka tamin'ny tany ny vahoaka, ary nandray ny mofo 7 izy. Koa rehefa nisaotra izy dia novakiny ka natolo ny mpianany mba harosony, dia naroson'izy ireo ny vahoaka izany. Ary nanana hazan-drano madinika vitsy izy ireo. Koa rehefa nanaovan'i Jesosy fisaorana ireo dia nasainy naroso teny koa, dia nihinana ny olona ka voky, ary nangonina ny sombintsombiny sisa tsy lany ka nisy 7 sobika. Tokony 4,000 ireo vahoaka ireo, dia nasainy nody ireo. Ary niaraka tamin'izay dia niondrana tsambo kely izy mba amin'ny mpianany ka tonga tany amin'ny faritanin'ny Dalmanuta. Amen. Eto zany a dia tantara hitantsika tsara fa olona maro no nanaraka an'i Jesosy ary nihaino anazy a niaraka taminy teo zany. Ireto olona ireto tsy tonga dia tsy nanan-kohanina teony eo zany, fa mety efa nisakafo ihany izy a, nisy zavatra nohaniny ihany, fa lany a ny vatsy a na ny zavatra nentin'ireo olona ireo zany a. Ka hitan'i Jesosy tao amin'ny 3 andro izay niarahany taminy teo amin'ny toeran'io, dia hoy izy hoe mampalahelo raha asaina mody ireo fa ho reraka. Dia niteny tamin'ny mpianatra izy hoe asivo hevitra hanomezana sakafo azy. Nahita hazan-drano 5, hazan-drano 2 sy mofo 5 moa zany izy azafady. Ka dia izay no nozarain'i Jesosy ho an'ireo olona ireo, tsy omby 4,000 a. Araka ny teny teo any amin'ny Marka toko 9 eo a, andiny 13 ka hatramin'ny 17 dia ny lehilahy fotsiny rehefa 5,000 no nampimanin'i Jesosy, nomeny sakafo moa zany, satria onena ihany koa izy. Zany hoe reto olona reto zany, araka ny zavatra resantsika, reto olona reto dia nanaraka ny tompo satria fantany fa misy zavatra tsara. Ary rehefa vita ary ny fampianaran'i Jesosy dia niteny mihitsy ny sasany hoe tena tia mihitsy ny zanak'Andriamanitra ary mpaminany io, fa andao saika ho samboriny zareo, dia andao io natao mpitarika tonga dia mapetraka zareo mpitondra fanjakana zany. Fa Jesosy nitsoaka, niala teo izy.
Zay zany a, reto olo reto mino izy a fa tia le mpaminany, tia le Jesosy Kristy a, io mihitsy le Mesia. Zay zany atao hoe mino. Ary zay nahatonga anazy nihaino teo. Betsaka ny mpino zany a, zay a manaraka an'i Jesosy tena maharitra mihitsy, mihaino ny fampianarany a, fa inona no tena andrasan'ireto olo reto a? Miandry sakafo. Ary ny mahasamihafa ny voalohany indrindra zany a, hitantsika eto sady, mahasamihafa ny atao hoe mpianatra sy mpino dia ilay mpianatra rehefa vita ny sakafo, hitantsika tsara zany, ny mpino eto rehefa vita ny sakafo dia oziny Jesosy hoe nindroahany any amin'ny lahatsoratra hafa izy dia niteny mihitsy hoe nindroahan'i Jesosy ireo handeha. Fa ny mpianatra kosa dia natsony hiaraka aminy. Eto 10 dia hoy izy hoe amin'ny Jesosy, ary niaraka tamin'izay dia niondrana antsambo kely izy mba mpianatra, mba mpiany dia tonga tany amin'ny faritanin'ny Dalmanuta. Zany hoe Jesosy zany a, rehefa vita ny zavatra ataony eo anatrehan'ny mpino dia miondrana na miaraka amin'ny mpianatra. Mahasamihafa ny mpianatra sy ny mpino koa dia ny mpino dia miandry tolorana zany satria ny mpianatra no nasain'i Jesosy hoe ndana tadiavo sakafo ireo, asivy hevitra tadiavo sakafo. Zany hoe olona akaiky anazy zany tena mpiara-miasa. Tena mpiara-miasa natao hoe mpianatra. Zany hoe izay mahatonga ny tao amin'ny teny frantsay ilay mpianatra moa zany atao hoe étudiant ve sa hoe zany ny filaza azy raha amin'ny teny frantsay indray raha ohatra hoe mahazatra antsika ankehitriny, fa tsy voateny intsony amin'izao fotoana izao hoe ny disciple. Io tena hoe misy disciple, misy discipline zany arahana. Misy mpianatra izay ho hitantsika eo rehetra inona moa zany nio discipline, izay mahazatra antsika discipline tsy maintsy arahana rehefa hoe mpianatra Jesosy, fa tsy mpino fotsiny. Zay ilay hoe mitandrina ny didiko izy a, izay natao hoe mpianatra. Izay mitandrina ny didiko izy a dia mankatoy izany. Fa ny ankabeazan'ny vahoaka izay mino, ary izay ny fampianarana apetraky ny fiaraha-mivavaka amin'izao fotoana izao a, dia mitady isan'olona. Ohatran'ireto zany hoe maro ny manaraka, maro ny betsaka mihaino eo, tena mihaino ireo, tena manaraka eo isaka ny amin'ny fotoam-pivavahana. Fa rehefa tonga kosa ny iraka na tonga ny fotoana hoe izao no famarinana tokony ataonareo, izao no tena atao hoe mpianatry ny tompo a, manaiky ny didiny dia tsy manaiky ireo fa ny tiany ihany no atao. Ny tiany ihany no atao, zavatra manjary sady eo amin'ny saiko zany a, mapetraky ny fanahy masina hoe inona ny tena tian'ny olona. Dia misy maro mihitsy, mpanompon'Andriamanitra zany mitarika fivavahana, toeram-pivavahana any Madagasikara moa zany amin'ny teny gasy no resahantsika. Betsaka ny olona, maraina izy a dia mihazakazaka makao am-piangonana, mihazakazaka mamonjy ny fotoam-pivavahana, fa ny après-midi ozy izy a dia reny olona reny ihany no hitanay ary amin'ilay tendrombohitra 12 ary. Mandeha mamonjy Dadarabe, mandeha mamonjy an'ilay Nenibe, mandeha manompo sampy. Zay a ilay vahoaka manara-dia. Rehefa vita ny fotoana eo amin'ny izay verina hoe hita maso miaraka amin'i Jesosy, mena sakafo satria hoe mitady sakafo, mitady fitahiana. Fa rehefa vita izay a dia mitady zavatra hevitra hafa ihany koa, ahafahana hoe inona moa zany no ampitombo ny fiainako. Fiainana zany moa zany ny fihinanana sy ny zavatra hita maso etỳ amin'izao tontolo izao. Dia hiverina kely zany tsika amin'ilay Matthieu 20 teo. Izay nahatonga an'i Jesosy naniraka amin'ny mpianany. Rehefa nitsangana tamaty tamin'ilay teo izy mbola velona, mbola nanao ny ministerany tamin'ny fahavelomany Jesosy, fa noho nitsangana tamaty izy no naniraka amin'ny mpianany, dia izay nahatonga anazy hoe 17 amin'ny Jesosy amin'ny Matthieu 20 zany. Ary noho nahita azy izy ireo dia niankohaka, nefa ny sasany dia nisalasala. Eo zany a mbola nasamy mpianatra ary natsony Jesosy hoe ndana eo andao eo anamiko a, dia misy tonga ampisalasalana amin'ny fionana amin'ny tompo. Fa ny tena mpianatra zany a dia tena mino hoe izaho zao anie ka natsony Jesosy, ohatra ny antsony an'ilay mpianatra nandao ny asa mandrarahany rehetra. Tena ampiasany ireo ny laoza ny zavatra rehetra, fa tonga dia nanaraka an'i Jesosy izy rehefa natsony ny tompo.
5:20 aminaran'i Jesosy hoe ary nanantona Jesosy dia niteny taminy hoe efa nomena ahy ny fahefana rehetra any an-danitra sy etỳ an-tany. Amin'ny fahefana avy any an-danitra sy etỳ an-tany zany a, zany hoe ny fahefana nomen'ny Tompo antsika zany a tsy etỳ an-tany ihany a, fa zavatra efa nomaniny hatrany an-danitra io a, ary ampihariny antsika etỳ an-tany etỳ a. Dia hoy izy hoe koa mandehana ianareo dia ataovy mpianatra ny firenena rehetra. Zay a no nandrahan'ny Tompo ny mpianatra, ataovy mpianatra ny firenena, ataovy mitovy aminareo. Inona no nampianariko anareo izay mahatonga anazy miteny eo ambany eo. Atao batisa aloha izy, natao batisa ny mpianatra, minaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Mila atao batisa zany a, dikan'ilay atao batisa mibebaka resy lahatra ny amin'ny asan'ny apôstôly no nahitantsika an'izany tamin'ny latsahan'ny Fanahy Masina. Sady mampianatra azy, ilay mpianatra zany izay ilay mampianatra. Mampianatra izay misy zavatra ampahafantarana azy hoe misy disiplinina ny fanarahana ny Tompo, ary hoe mampianatra azy hitandrina izay rehetra nandidiko anareo. Misy zavatra tandremana amin'ny fanarahana ny Tompo a, amin'ny didy izay niteneniny. Didy zany misy tenin'Andriamanitra be dia be. Izay ilay resahantsika zany rehefa atao hoe fahamarinana sy fahamasinana izy a, dia ohatran'ny hoe araky ny tenin'ny olona foana rehefa miresaka amin'ny olona moa zany dia ny anareo koa dia izany foana e. Fahamarinana sy fahamasinana, fa anareo ihany ve mahay an'izany, fa anareo ihany ve no mahafantatra an'izany, fa ny anareo ihany ve marina. Fa eto a dia izay mihitsy ny tenin'i Jesosy hoe mampianatra azy hitandrina, mila mitandrina ny didy. Ny didin'ny Tompo a dia ny azo mamono olona, aza mijangajanga, aza manao kolikoly a, karakarao ny mahantra, karakarao ny manano tena, aza tia tena, aza tia vola, aza manompo sampy. Zany ny didy tokony ho tandremana, fa tsy ambary zany koa matetika, satria any amin'ny fiara-mivavaka dia atao fotsiny izay isian'ny isam-pino. Tsara ny hoe mino, izay zany lasa fifaninanana hoe ataovy betsaka ny mino an'i Jesosy, fa ny olona lasa mino ny Silamo na mino Bouddha zany ny olona, fa farafaratsiny izy mba mino an'i Jesosy. Fa ny tena tenenin'i Jesosy amin'ny olona mpianatra dia ataovy mpianatra ny firenena rehetra. Zany hoe tena hoe manaraka ny didiny, mitandrina ny didin'i Jesosy, mitandrina ny didin'Andriamanitra, dia izay ny tena iraka amen'ny Tompo. Izy zany raha ny tena izy raha hoe diso ve zany ny filazantsika ataovy mpino ny olona rehetra. Tsy ny teny an'izay Jesosy, fa ataovy mpianatra hozy izy, mitandrina ny didy, mitandrina dia misy didy tandremana koa. Izay ilay hoe misy hoe disipla atao mpianatra dia manaraka disiplinina. Ka izay zany a no ampitandreman'i Jesosy. Ary avy eo izy a, izay mahatonga an'ilay ino mahasamihafa anazy avy eo? Rehefa lasa mpianatra Jesosy tsika miaraka amin'ny Tompo, dia inona amin'izay no teneniny hoe ary indro aho momba anareo mandrakariva ambara-pahatonga amin'ny fahataperan'izao tontolo izao. Zay izy vao miteny an'izay. Tsy momba ny mpianatra izy na tsy momba ny olona mpino fotsiny, raha tsy mandeha miteny, mandeha mitory a, izay ilay hoe mitory an'i Jesosy Kristy a, mampahafantatra ny olona, nefa koa mampitandrina azy. Tsara zany a, ilaina ilay mampahafantatra hoe misy Jesosy Kristy a, velona izy ary tokony hino anazy. Betsaka mino, araky ny fantatsika koa, na ny devoly ary mino. Devoly koa ny mino hoe misy Jesosy ary mahay ny zavatra rehetra, zanak'Andriamanitra. Fa fantatsika tsara fa ny mankany aminy ny tiany. Ataony a izay andehanan'ny olona hanaraka ny devoly, zany ny asan'ny Satana, fa ny olona izay tsy mandeha ho toy ny mpianatra manaraka disiplinina zany, dia ny devoly no manjaka sy miasa aminy. Mamaky tenin'Andriamanitra hafa zany tsika amin'izay hoe ahoana moa zany atao hoe disiplinina, mpianatra mitandrina ny didy. Be dia be zany io a, tsy vakintsika ilay arak'ilay teny teo, tsy hamaky ny any amin'ny marika toko fahenina tsika, ny amin'ny hoe ilay vahoaka maro mitady fanasitranana fotsiny a, mitady mazoto ihany ireo mihaino ny tenin'Andriamanitra, fa rehefa tena saina manao ny didy dia na hirahina. Izany koa zany ilay hoe anankiray koa. Fa hoe inona moa zany mahasamihafa ny mpianatra sy ny vahoaka? Dia ilay mpianatra ireo manompo ny raha anareo, manompo an'i Jesosy.
dala mitady sakafo an'ireo olo ireo karakarao ireo olo ireo, vita ny sakafo dia ireo ihany no manangona ny sobika, ilay olona tonga dia mipetrapetraka fotsiny, na tonga dia efa voky izy dia lasa mody, na noroahana ihany koa araka hitantsika teo, noroahany Jesosy. Izay no mampalahelo rehefa ohatra isika izany tsy tena vonona ho mpianatra dia ny tompo ihany no mandroaka antsika. Izay araka izy hoe rehefa lavitra ny tompo isika, tsy mahay manao na inona na inona hoy izy, tsy mahay manao na inona na inona rehefa tsy miaraka aminy. Ka izay zany mila fantarina tsara hoe raha samy hanaradian'ny tompo ihany rehefa mino dia aoka tena ho mpianatra, mitandrina ny didiny, mankatony ny didin'Andriamanitra. Dia arak'ilay teny teo zany hoe ny anankiray koa inona moa zany ny hoe manaradia ny tompo dia ilay manompo, misy fanompoana koa ao, tsy natao hotompoana zany rehefa miaraka amin'ny tompo. Araka ny zavatra miseho rehefa manana toerana eo amin'ny fiangonana ny olona dia tompoiny. Eto dia mahatsiaro mihitsy amin'ny fiaraha-mivavaka, tamin'izaho moa tena tao anatin'izany teo aloha, tsy teny an'ilay anaram-piangonana fa dia fiangonana hoe fiangonana zandry na fiangonana hoe pentecôtiste evangelika. Ilay pasteur tena mafana fo, tena mitory, manao ny asan'ny tompo, mitory, fa vao miala aly, miala any amin'ny miditra mandeha midina amin'ny tômôbila zany miditra amin'ny vavahadin'ny faritry ny fitaovam-pivavahana dia efa miazakazaka ny olona, manao misy hoe garde corps, mpiambina, miambina. Dia ny sasany tonga dia mandray ny kitapony, ny sasany miazakazaka mandeha manao ny laharana dia mitondra anazy hatrany amin'ny toerana misy azy, mikarakara ny sezany amin'izany atao tsara tarehy be. Izay ilay izy hoe ny tena Jesosy rehefa naniraka amin'ny mpianatra dia manompo. Vakiantsika ny ten'Andriamanitra momba an'izany fa tsy ho tompoina. Raha manomboka tompotompon'ny olona ianao zany mpanompon'Andriamanitra, hoe mieritreritra hoe apetrapetraka ohatr'izao, Jesosy tsy nanaiky an'izany mihitsy. Niteny tamin'ny mpianatra ary izy hoe alay fa ny ondry, ilay ampondra zany azafady, hitondra anazy tena hoe ampondra, tena hoe ampanatretena ny idirany teo, hanehoany ny voninahitr'Andriamanitra izany. Fa ny sasany amin'izao dia tena hoe iny menak'andro, tsara tarehy, dia ravahana volamena, dia mena tena, dia mena izao, mena satroka. Betsaka ny olona voafitaka amin'izany, na dia tena hoe esan'ny fanahin'Andriamanitra ary, fa tsy mijanona ary mampianatra ny ten'Andriamanitra ohatran'izao izy. Ny tena koa zany anisany nampianarina ary, fa hitanao zany rehefa sokafan'ny tompo ny fanahinao, raha fantatrao izy ny marina dia ny marina mpahafantatra anao zavatra miafina rehetra koa. Ny tenin'Andriamanitra marina dia hitanao hoe tena tena tafahoatra ny ataon'ity mpanompon'Andriamanitra ity, toa lasa izy indray no tompoana ary atahoran'ny olona, voahozona izay matahotra olona hozy izy. Raha vao mandalo iny tena matahotra mihitsy, sasany dia mandohalika eo anatrehany mihitsy ary. Ka izay mila mitandrina, raha maheno ianao izany mpanompon'Andriamanitra, maheno hoe aiza ho aiza amin'izay toeran'izay misy anahako, na ilay olona mpanaradia, mpino ve ianao sa mpianatra koa, anisan'ilay mpanompo ve ianao sa ilay manompo olona koa, sa tena hoe manompo an'i Jesosy, dia izay zany anisan'izany izao teny ambaran'ny fanamasina izao. Vakiantsika sady ny ao amin'ny marika toko fahafolo, marika toko fahafolo, ny andiny fahavalo amby roapolo ihany vakiantsika. Marika toko fahafolo, andiny fahavalo amby roapolo. Fa be dia be ny tenin'Andriamanitra mety vakiana, ka dia efa nomanika teo moa izany amin'ny anaran'i Jesosy hoe aroy Petera taminy, indro efa nahafoy ny zavatra rehetra izahay ka manaraka anao. Izay zany natao hoe mpianatra. Rehefa natsoiny Jesosy i Petera dia tonga dia nahafoy ny zavatra rehetra dia nanaraka anazy. Dia hoy Jesosy, efa mivaliana eo izany, vakiantsika ihany andiny fahasivy amby roapolo amin'ny anaran'i Jesosy, hoy Jesosy: lazaiko aminareo marina tokoa, tsy misy olona efa nahafoy trano, na rahalahy, na anabavy, na reny, na ray, na zanaka, na tany noho ny amiko sy ny filazantsara, ka tsy handray izato eny amin'izao andro ankehitriny izao dia trano, rahalahy, anabavy, reny, zanaka, tany mba ny fanenjehana, ary amin'ny andro avy dia fiainana mandrakizay. Nefa maro izay voalohany no farany, ary izay farany no voalohany. Nomen'ny tompo mihoatra izany tsika, misy sasany mitaraina hoe toetra ny tsisy ninona amin'izany fanarahana ny tompo izany, izay mahatonga ny olona hoe aleo izay mpino tsotra ihany, ataovy ilay asa ao amin'ny fanompoana ao fa izay ilay mpino tsotra ihany.
Fa notakiany tompo amin'ny mpianatra mpanaradia anazy dia tena hoe mandaa ny teniny araka ny teniny vakiantsika koa ny tenin'Andriamanitra miteny amin'izany avy eo. Fa hatramin'ny fanenjehana ary amin'izao andro izao sisa fa ny zavatra andrasantsika zany dia ny fiainana mandrakizay, izay no tena toriana foana. Fiainana mandrakizay, fiainana any an-danitra any zany no ampiman'ny tompo amintsika. Vakiantsika sady ny amin'ny Luka toko faharoa amby roapolo ny andininy fahaefatra amby roapolo ka hatramin'ny fahavalo amby roapolo. Luka toko faharoa amby roapolo zasy fa tsy nomaniko izany io ngamba tsy tokony vakiana fa tonga dia ny any amin'ny Matio toko faharaika amby roapolo azafady a. Matio toko faharaika amby roapolo no tonga dia vakiantsika. Betsaka ilay tenin'Andriamanitra tokony vakiana fa isika tsinganina ihany zany a, amin'ny fotoanantsika koa zany tsy dia be loatra. Betsaka ny fotoana moa zany misy foana fa mba ho antsika tsirairay avy fa antsika mihaino tsara ny tenin'Andriamanitra zany a. Ny Matio toko faharaika amby roapolo ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo ihany ny vakiana amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny resaka fanompoana ihany zany resahantsika eo amin'ny anaran'i Jesosy hoe rehefa nanakaiky any Jerosalema izy ireo ka tonga tao Betifaga any amin'ny tendrombohitra Oliva dia naniraka mpianatra roa lahy Jesosy ka niteny taminy hoe mankanesa amin'ny rovohitra tandrifinareo roa fa avy hatrany dia ahita boriky mifatotra sy ny zanany miaraka aminy ianareo. Vao ao izy dia ento ety amiko. Raha misy miteny aminareo dia lazao hoe misy ilan'ny tompo azy ary avelany hoentinareo avy hatrany izy. Zay zany ilay hoe mpianatra nirahana aloha. Ary ny olona izay anirahan'ny tompo koa dia manaiky. Misy an'ilany tompo azy, misy ilan'ny tompo an'ilay entanao, ny fiainanao, ny fanananao zany a, fa tonga dia manaiky ozy izy. Fa matetika ny ankabeazan'ny maro rehefa tenenina hoe atolorin'ny tompo ny tenanao, ny fiainanao na ny fanananao, ary ny mpianatra anie tsy nanana fananana izany intsony e. Nozarainy daholo ary ny fananana, izany ny mpiara-mivavaka teo aloha voalohany indrindra. Fa amin'izao fotoana izao a, ao amin'ny fiaraha-mivavaka na ny olona mpiara-mivavaka dia ny tenany ihany aloha. Izaho ihany aloha na dia efa manana ny rehetra ary a dia ny tena ihany. Mety mizara ihany ny ankohonany eo akaiky eo farafahaingana, farafahalavitra ny. Fa raha hoe hikarakaran'ny hafa, indrindra ny sahirana, dia aleo ireo sahirana eo foana, ireo ary no antsoina hanompo. Satria ireo sahirana mahantratra dia ireo zany ny mpanompontsika, fa tsika ilay manana ny tenin'Andriamanitra, tsika ilay omena ny fahafolo-karena, tsika omena ny rakitra, dia manao tena hoe tsinitsinina ny olona izay manaradia zany. Amin'ireo zany a, mila mitandrina zany tsika, ho an'ireo zany mety hoe izay ilay hoe mpianatra, ilay olona rehefa hoe sahirana dia tena dia hanao tena manompo. Dia lasa manompo ny anaram-piangonana, lasa manompo ny mpitandrina ny mpanompon'Andriamanitra, fa tsy manompo an' Jesosy intsony. Fa eto zany a dia hitantsika mihitsy fa nanaiky ilay mpianatra aloha zany a mihaino ny tenin'ny tompo a, ary ny olona hafa dia nanaiky tsy ampiambarambarana mihitsy hoe hanome azy, maimaim-poana ozy izy a ny fananany zany a, dia ilay boriky izany eto. Dia alohan'ny hanoizantsika ny tenin'Andriamanitra ihany zany, tohizantsika ny tenin'Andriamanitra ny vakiantsika ny Matio toko fahatelo amby folo. Ny amin'ny atao hoe fanompoana, ilay amin'ny hoe disiplinina zany, misy disiplinina, misy endrika tsy maintsy tanterahana, tandremana ozy izy, tandrina ny didy a. Matio toko fahatelo amby folo no vakiantsika manomboka amin'ny andininy fahafolo hoe ho an'izay rehetra hoe tena manompo manaradia azy arak'ilay tenin'ny Petera teo hoe izay efa nilaozanay daholo ny fanananay rehetrarehetra, nilaozanay daholo ny zavatra rehetra, dia inona moa izany no azonay? Efa notenenin'i Jesosy teo moa izany ny valiteny hoe izay manaradia azy a dia omeny ny fiainana mandrakizay. Ety an-tany ety dia efa omeny izany a, fiadanam-po, ny fahasoavana omeny tompo tsy takatry ny saina, fa indrindra ny fiainana any an-danitra zany a, rehefa hoe ho avy izy na izy a
ho avy akantsika amin'izao fotoana izao na iona aminy any an-danitsika. Matio 7:10 no vakiantsika dia ajanontsika amin'ny 7:17 amin'ny anaran'i Jesosy hoe: ary nanantona azy ny mpianany dia nanontany hoe nahoana no fanoharana no itenenanao amin'izy ireo. Jesosy namaly azy hoe: satria ianareo no nomena ahalala ny zava-miafina ny amin'ny fanjakan'ny lanitra, fa ireny kosa dia tsy mba navela, fa izay manana dia omena ka anana be dia be izy, fa izay tsy manana kosa na izay ananany aza dia esorina aminy. Noho izany dia fanoharana no itenenako aminy, satria mijery izy fa tsy mahita, ary mandre izy fa tsy mihaino na mahazo izay lazaina. Dia nitanteraka tamin'izy ireo ny faminanian'i Isaia hoe: andeha mandrakariva ihany ianareo nefa tsy hahazo izay lazaina, ary hijery mandrakariva ihany ianareo nefa tsy hahita. Fa efa adala ny fon'izao olona izao, efa lalodalovana ny sofiny, efa nakipy ny masony, fa andao hahita ny masony sy handre ny sofiny, ka halala ny fony dia hibebaka izy ka hanasitrana azy aho. Sambatra kosa ny masonareo satria mahita, ary ny sofinareo satria mandre. Lazaiko aminareo marina tokoa fa maro ny mpaminany sy ny olona marina naniry hahita izay hitanareo nefa tsy mba nahita, ary naniry handre izay renareo nefa tsy mba nandre. Izay zany ilay atao hoe mpianatry ny tompo. Jesosy rehefa niantso olona, niantso be dia be ny vahoaka nanaraka azy, dia nanao fanoharana izy, miteny fanoharana izy zany amin'ny zavatra atao hoe fanjakan'ny lanitra, ny amin'ny fanarahana azy. Fa ny mpianatra natsomy manokana hoe ny tenin'ny mpianatra fa nahoana ny fanoharana no ilazanao aminareo amin'ny olona, anao amin'ny olona io. Jesosy mihitsy zany teny hoe izany no mahazo an'ireo olona ireo. Ny olona mpanara-dia fotsiny zany ilay mpino, misy mpino mpanara-dia fotsiny sasany dia fanjanin'andro. Izay ny fanaon'ny olona, izay no nataon'ny ray aman-dreninay, ny razanay dia efa teo daholo ihany efa anay ity trano fiangonana ity, trano fivavahana ity, ka eo foana izay tsy azonao roahana teo, izay tsy azonareo atao ininona fa anay io. Dia manaraka fotsiny eo any ka efa mafy ozy izy ny sofiny, efa adala ny fon'ireny olona ireny. Fa mila zany tsika tsiraray avy tena hoe hanao mpianatra dia hanambaran'ny tompo ny zava-miafina, ahalala, satria ianareo izy no nomena ahalala ny zava-miafina ny amin'ny fanjakan'ny lanitra. Izay zany raha tena te ahalala ny tompontsika, tena hoe hahita ny voninahiny, dia tokony ho mpianatra tahaka an'ireto mpianatra reto zany, ahalala ny zava-miafina ny fanjakan'ny lanitra. Ny fanjakan'ny lanitra no ahambaran'ny tompo. Izay zany rehefa any amin'ny Joela 3 tsy vakiantsika, fa rehefa ho tonga ny fotoana, tonga zany ankehitriny araka ny teny, dia hanofy, aminany, ampahafantatra ny tompo ny amin'ny fanahy masina, arotsaka ny tompo amin'ny tsirairay avy, amin'ny mpanompony, amin'ny olona izay tena mankatoa azy zany ny fanahy masina, dia aminany izy. Betsaka ny tsy mino an'izany. Aminany ianao mahita fahitana, manofy ianao, mampahafantatra ny tompo, mampahafantariny ny tompo anao ny zavatra miafina, ny any an-danitra na ny etỳ an-tany koa, ny zavatra hiseho rapitsona, ny zavatra miseho amin'ny fiainan'ny olona, na ny ainao zany na ny hafa, dia efa fantatrao mialoha hoe ahoana moa zany ny zavatra mety hiseho. Dia gaga ny olona hoe mpaminany, mety mbola misy ve zany ankehitriny, fa ny tompo tsy miova ary arotsany ny fanahy masina zany omen'ny olona rehetra. Izay tena hoe mankatoa sy mitandrina ny didiny. Fa aoka tsika mba tsy hisy an'ireo hoe adala zany, andre ihany ozy izy andeha mandrakariva ianareo fa tsy hahazo izay lazaina, hijery ihany fa tsy hahita. Izay mahatonga an'ilay mila mifonana amin'ny resaka fonana ireo eo amin'ny tompo, dia hifonana hoe inona ny zavatra niainoan'ny sofina manakana tsy hainoantsika ny tenin'Andriamanitra, na ny zavatra hita amin'ny masontsika napetraky Satana hamiliana ny saintsika tsy hankatoa ny tenin'ny tompo, mba tsy ho tonga antsika ny tenin'ny tompo eto hoe efa lalodalovana ny sofiny, efa nakipy ny masony, fa andao hahita ny masony sy handre ny sofiny ka halala ny fony dia hibebaka izy. Mampatahotra zany be anisan'ilay mpanara-dia fotsiny fa tsy hibebaka intsony zany, dikan'izay tsy hibebaka, tsy halala ny tena sitrapon'ny tompo, ka ho very. Tsy hamaky ny any amin'ny Apokalipsy tsika hoe iza moa zany ireo olona ireo,
fa ho very any amin'ny farimy rehetra fotsy izy, any amin'ny fahafatesana faharoa. Ka izay anankiray koa zany ny amin'ny hoe mpianatry ny tompo mahalala mihaino zavatra tsy fanomen'ny olona, izay ilay hoe omba anareo mandrakariva mba ara-pahatonga amin'ny fahataperan'izao ny fomban'ny tompo araka ny teny efa nitsangana tamin'ny maty izy, dia momba amin'ny fanahiny, ara-panahy ny ombany ny fanahiny ny momba antsika ny eo aminareo mandrakariva any amin'ny jaona izy miteny an'izany, ao anatinareo eo aminareo. Ary miaro antsika na tany amin'ny salamo moa izany efa miteny an'izany hoe ny anjelin'ny tompo mitoby izay matahotra azy. Raha tsy matahotra ny tompo tsika, ahoana moa tsy hitoby eo amintsika izany ny anjelin'ny tompo? Fa ny olona manara-dia fotsiny nefa tsy matahotra an'Andriamanitra, tsisy tahotra, tsisy henatra. Izay ilay hoe manara-dia ny tompo tena mpianatra. Hitantsika eto izany ahoana moa izany hoe rehefa tena mpianatra dia mandà ny tompo manolotra ny tenantsika ho an'ny tompo tanteraka, tsy mijery izao fiainana izao intsony ary. Ary indraindray ary tena hoe indraindray hoe sanatria izany hoe tsy hoe hisaraka amin'ny fianakaviana sy ny hafa fiarahamonina, fa tenen'ny tompo mila mandà ny tenany, na ny tenantsika ary lavintsika. Izany hoe mandà ny tena izany lavintsika, mandà ny ankohona, mandà ny fianakaviana. Vakiantsika ny tenin'Andriamanitra amin'izay hoe mandà ny tena izany any amin'ny Luka toko fahaefatra ambin'ny folo. Luka toko fahaefatra ambin'ny folo. Luka toko fahaefatra ambin'ny folo ny andininy fahadimy amby roapolo ka hatramin'ny fafito amby roapolo ihany no vakiantsika. Luka toko fahaefatra amby roapolo, fahaefatra amby folo azafady ratsy aloha. Luka toko fahaefatra amby folo ny andiny fahadimy amby roapolo ka hatramin'ny fafito amby roapolo aloha. Dia tohizantsika ny andiny fahatelo amby telopolo. Vakiana amin'ny anaran'i Jesosy andiny fahadimy amby roapolo amin'ny Luka toko fahaefatra amby folo amin'ny anaran'i Jesosy hoe amin'ny lohateny atao hoe mahafoy ny zavatra rehetra noho ny fanarahana an'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, nisy vahoaka betsaka niaraka tamin'i Jesosy dia nitodika izy ka niteny taminy hoe raha misy manaraka ahy ka tsy mankahala ny rainy sy ny reniny, ny vadiny sy ny zanany, ny rahalahiny sy ny anabaviny, eny ny ainy koa aza, dia tsy ho azo ekena ho mpianatra izy. Na zovo no tsy mitondra ny hazofijaliana ka tsy manaraka ahy, dia tsy azo ekena ho mpianatra izy. Izay izany ny anankiray. Tsy vakiantsika ny eo ambany hoe fa azontsika azonao vakiana izany ny fanazavana fohy, fa tonga dia tohizantsika amin'ny andiny fahatelo amby telopolo. Hoy izy amin'ny anaran'i Jesosy hoe toy izany koa ianareo rehetra izay tsy mahafoy izay rehetra anananareo, dia tsy azo ekena ho mpianatra. Raha amintsika izany dia mafimafy izany hoe tena, nefa izay tenin'i Jesosy izany, izay tsy mahafoy izay rehetra anananareo. Izay izany hoe atoloro ny fonao, atoloro ny tenanao, atoloro na ny fanananao manontolo ary mila atolotra ny tompo dia tsy azo ekena ho mpianatra. Izay ilay hoe iza natao hoe mpianatra sy natao hoe mpino. Rehefa tena handeha ho mpianatra ilay olona reto, be dia be ny vahoaka nanaraka azy hozy izy dia niteny nitodika tamin'i Jesosy. Nakabeazan'ireo vahoaka ireo dia nandao mihitsy, niala taminy. Rehefa tena niteny izy hoe mafimafy izany hozy ireo olona ireo, tsy azonay izany resaka izany, mafy loatra, dia niala ny nakabeazany. Fa ny mpianatra, rehefa tena hoe mpianatra dia mandeha araka ny teniny teo hoe tena hoe mankahala ny rainy sy ny reniny, ny vadiny sy ny zanany, ny rahalahiny, ny anabaviny, na ny ainy koa aza, dia tsy azo ekena ho mpianatra izy izany. Ilay fankalana eto amin'ny fitenintsika izany dia tena hoe hiady, dia hoe tena tsy resaka amin'ireo intsony fa ny dikan'izay tsy mitovy amin'ireo ianao, fa tena hoe fantatra izany fa tsy afa-tsy ny tompo ihany. Izay ilay hoe ny tompo ihany no tompoina, manompo, izay ilay hoe mpanompo, izay resaka mpanompo izay manko no tsy voalaza matetika. Hoe mpanompo ny tompo, mpanompo ny tompo. Dikan'ny mpanompo ny tompo dia araka ny teny eto hoe mpianatra.
disipla dia manaraka disipilina. Azo atao hoe irakiraka, azo atao hoe tena hoe maniraka, ary ny dikany irakiraka Jesosy dia araka ny teny hoe maniraka anareo ataovy mpianatra ny firenena rehetra. Ohatrantsika ihany zany, ohatranao rehefa tena manolo tena ho an'i Jesosy mandana ny tenantsika, dikan'izay hoe mankala ny olona manodidina ireo, tsy hoe mankala, tsy mihaino ianao, Jesosy ihany no inoantsika. Hoe inona ny tenin'ny Tompo. Betsaka ny olona anie tena hoe mafy zany, ohatran'ny tsy mety amiko intsony fa ohatran'ny lasa secte, zay ny filazan'ny olona, secte nareo. Satria tsy mitovy amin'izao tontolo izao. Aza manahaka an'izao tontolo izao izy, manao ny fanaon'izao tontolo izao, Paoly no miteny amin'izany. Fa raha mbola mitovy amin'izao tontolo izao tsika dia tsy mpianatra, tsy azo ekena ho mpianatra ozy izy raha tsy mahafoy ny anananareo rehetra. Zay anankiray amin'ny maha hoe mpianatry ny Tompo zany mila mandahy. Eto zany misy amin'ny zavatra ampitenen'ny fanahy masina dia le fandavana ny Tompo eto dia manomboka amin'ny zavatra iainantsika zany materiel. Io moa zany fiteny mahazatra hoe materiel zany ny zavatra atao. Matetika ny zavatra iainana zany hoe mpanaradian'ny Tompo ianao nefa tsy mikarakara vatana, tsy manadio ny tenanao, tsy manadio ny tokantranonao akory, tsy mahay mandamina ny ao an-trano fa mikorotana, na ny tenanao ary maloto. Ny olona manaradia ny Tompo zany tena milamina, vonona zany anaradia azy, ataon'ny olona hoe mba ho hitan'ny olona mihitsy hoe reny tokoa ka tena mpianatry ny Tompo. Mandamina ny fiainanao koa ianao, tsy manao fotsiny hoe manao fanaon'izao tontolo izao hoe izao ny ataon'ny olona ety amin'izao tontolo izao, dia iny ny fitafy. Endrika fitafiana tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra. Ny endrika ivelany zany dia mba asehonao amin'ny sitrapon'ny Tompo koa ny fahadiovana, izay ilay fahamasinana anatiny sy ivelany. Arak'izay koa ilay fahamarinana tsy mandeha araka ny fanaon'izao tontolo izao. Jesosy ary no niteny any amin'ny aloha izay zany hoe raha te ho ilamintsika ara-panahy zany dia ny fiainantsika aloha dia efa milamina, raha teo koa hitan'ny olona hoe milamina, aseho amin'ny olona rehetra fa milamina koa ny fiainantsika ety amin'izao tontolo izao zany. Dia aseho ny filaminany, voninahitr'Andriamanitra, fanjakan'ny lanitra, fahadiovana, voninahitra, fahatsarana ny any an-danitra any. Zay zany ilay ara-panahy spirituel zany dia efa manomboka amin'ny materiel ety an-tany zany. Zay ilay fahamasinana anatiny sy ivelany izay tsy hazavaiko eto araka ilay teny hoe mihalava ny fotoana, fa manasa anao foana zany hiaino ny vidéo amin'ny ho avy Jesosy amin'ny fidrona vavolombelona amin'ny mpanompon'ny Tompo, sy ny fampianarana maro hoe inona no atao hoe fahamasinana anatiny sy ivelany. Vakiantsika ny Matio 12:12 eo amin'ilay fandavana ny teny eo zany koa. Matio 12:12 ny andininy fa 7 ka hatramin'ny 7. Matio 12:12 amin'ny anaran'i Jesosy andraso vakiana fatadiavana vetivety fa 7 ka hatramin'ny 15 amin'ny anaran'i Jesosy. Eto amin'ny lohateny